Am-pifaliana mandrakariva ry havana malala no azontsika mihaona toy izao, henointsika ny tenin'Andriamanitra, raisantsika ny hafatra tsara koa e, azontsika misakafo ny fanahintsika. Ho aminareo anie ny fahasoavana sy famindram-po ary ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Raintsika sy Jesoa Kristy Zanaky ny Ray amin'ny fahamarinana sy ny fitiavana. Amen. Alatsinainy 18 Mey 2026, Ibanjinantsika lohahevitra hoe Miasa ao Amin' ny Fanahy Masina. Andeha ry havana hidera sy hankalaza an'Andriamanitra isika. Manomeza an'i Jehovah, ry zanak'Andriamanitra. Eny, mameza voninahitra sy hery ho an'i Jehovah. Omeo an'i Jehovah ny voninahitry ny anarany. Miankohofa anatrehan'i Jehovah ny fiangonana masina. Ny feon'i Jehovah ny any ambony rano be, Andriamanitry ny voninahitra no mampikotrokorana. Jehovah ny any ambony rano be. Feon'i Jehovah be hery. Feon'i Jehovah be voninahitra. Feon'i Jehovah manorotoro ny hazo sedera. Eny, Jehovah manorotoro hazo sedera any Libanona. Dia nampisambikina azy tahaka ny zanak'omby izy, Libanona sy Siriona dia tahaka ny zanaky ny ombimanga. Feon'i Jehovah mampisaraka ny lelafo. Feon'i Jehovah mampiroro ny efitra. Jehovah mampiroro ny efitr'i Kadesy. Feon'i Jehovah mampipetraka ny dieravavy ary ny vofon'ny alabe, ary ny ao an-tempoliny samy manao hoe, Voninahitra e! Amena. Ndeha hivavaka isika. Andriamanitra o, misaotra Anao izahay fa novelominao ka afaka mandre ny Teninao noho ny fitiavanao anay. Midera Anao izahay noho izany, eny mankalaza, mivoninahitra ny Anaranao Masina, mendrika Anao Tsitoha izany. Mamindrà fo Tompo mamelà heloka, manoloana tsy fahatanterahanay satria mpanota mandry izahay. Hiasa mahery aminay ary Tompo ny Fananao Masina hamantaranay ny sitraponao miasa aty anatinay. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy anaovanay izany vavaka izany. Amen. Ny mifonena ho antsika amin'ity anio ity ry havana malala dia hitanao ao amin'ny bokin'ny Nomery. Nomery toko faha-11 ny andininy faha-24 ka hatramin'ny faha-27. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa. Dia nivoaka Mosesy ka nilaza ny tenin'i Jehovah tamin'ny olona, dia nanangona 70 lahy tamin'ny loholon'ny firenena izy ka nampitoetra azy manodidina ny tranolay. Ary nidina teo amin'ny rahona Jehovah ka niteny taminy. Dia nangalany ny fanahy izay tao amin'i Mosesy ka napetrany tao amin'ny loholona 70 lahy. Ary raha mbola nitoetra tao aminy ny fanahy, dia naminany izy, nefa tsy nanao intsony. Fa nisy roalahy nijanona teo an-toby, Eldada no anaran'ny anankiray, ary Medada ny anaran'ny anankiray. Ary ny Fanahy nitoetra tao aminy, ary isan'izay voasoratra izy roalahy, nefa tsy mba nankeo amin'ny tranolay. Dia naminany teo an-toby izy roalahy. Ary nisy zatovo nihazakazaka, dia nilaza tamin'i Mosesy ka nanao hoe, Eldada sy Medada maminany etsy an-toby. Amen. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho aminao hatrany ny fiadanana Jesoa Kristy tonga hitatsy hamonjy ny very. Mofonaina ho antsika anio ka ndranaintsika teo. Nomery toko faha-11, ny andininy faha-24 ka hatramin'ny 27, tantarany amin'ny fimonomononan'ny zanak'Israely tao Tabera sy Kibrota-Hatava, satria tra-pahasahiranana izy ireo. Ny vahaolana mahomby eo amin'ny fiainam-piangonana no zava-dehibe anankiray voalaza eto. Nandalo fakiviany Mosesy noho ny fahasahiranana nahazo azy tamin'ny vesatry ny fitarihana ny zanak'Israely. Nitaraina tamin'Andriamanitra izy ka nomeny vahaolana. Manaiky ny baikon'Andriamanitra. Manaiky ny baikon'Andriamanitra. Hitan'Andriamanitra izany fahasahiranana Mosesy izany ka dia nampanantena izy fa hanampy azy. Ary dia nanome baiko mba hanangona loholona 70 lahy mba hosoran'Andriamanitra hiaraka aminy hitondra ny zanak'Israely, mba tsy ho izy irery intsony ny hitondra azy ireo satria maro ny vahoaka sy ny olona ara-piarahamonina ka tsy ho vitan'ny olona samirery intsony. Nanaiky sy naka toy izany Mosesy. Mampahomby ny fiainam-piangonana ny tsy hivangongon'ny andraikitra amin'ny olon-tokana. Ny vahaolana mahomby eo amin'ny fiainam-piangonana dia izao, manaiky fa afaka mampiasa ny fanahiny amin'ny olona rehetra Andriamanitra. Izany ry havana. Rehefa tanterak'i Mosesy ny fanangonana ireo 70 lahy, dia nidina Andriamanitra ka naka avy amin'ny fanahy izay tao amin'i Mosesy, ary nametraka izany tamin'ireo loholona, ary dia naminany izy ireo ho porofon'ny asan'ny fanamasinana azy. Fa nisy roalahy izay tsy teo kanefa voasoratra ho isan'izy ireo, ary dia niara-naminany tamin'ireo niangona sy tamin'ny fotoana iray izy roalahy. Porofo izany fa nandray Fanahy Masina maha-loholona azy ihany koa izy ireo, na dia tsy teo aza. Mahasoa ny Fiangonana ny fanekena fa afaka miasa amin'ny olona rehetra sy amin'ny toerana rehetra ny Fanan'Andriamanitra mba hahafahan'ny olom-boafidy hanao ny asany. Manome ny Fanahiny anao Andriamanitra satria nifidy anao hanao ny asany Izy. Izany ry havana. Raiso izany, dia an'Andriamanitra hery ny voninahitra. Amen. Andeha hivavaka isika. Andriamanitra o, misaotra Anao izahay noho ny mofon'aina nomenao anay, izay milaza fa ny vahaolana mahomby eo amin'ny fiainam-piangonana dia ny manaiky ny baikonao Andriamanitra, ka afaka mampiasa ny fanahiny amin'ny olona rehetra Andriamanitra. Tompo o, vavaka aminao izay ho an'ny firenenay, ny amin'ny zetra atao ho fanarenana izany, ny amin'ny ezaka rehetra atao ho fandaminana ny zavatra rehetra. Vavaka aminao izahay. Mametraka ny Malagasy ireo am-pelatananao. Anjakan'ny Fananao Masina, hanana fahendrena, ho entina mivelona sy miaina mba hanana fandrosoana. Dia apetrako eo am-pelatananao ny tompon'andraikitra rehetra amin'izany, eny Malagasy rehetra koa. Tompo ô, sitrano ireo marary, ampinono ireo mana-manjo, amparezo ireo mahantra sahirana sy ireo zokiolona. Tsinjovy ireo traboina. Miasà Anao Jesoa amin'ny ady miseho ratsy eny sy eroa. Ampirezo izahay amin'ny fihazakazahana isan'andro indray, ny asa fivelomana, ny fianarana, ireo tokantrano, eny ireo zavatra samihafa ampandraiketinao anay. Dia miarova anay Tompo ô. Ny vavakay dia ataony amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay, izay nampianatra anay ny hivavaka manao hoe, Rainay ô izay any an-danitra, ho masina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaky ny any an-danitra. Omeo ny anio izay hanina sahaza ho anay. Ary mamelà ny helokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay. Ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy, fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raiso finoana ry havana malala ny tsodrano atolotra anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Aza matahotra ianao fa momba anao Aho, ary aza mierikerika foana fa izao no Andriamanitrao. Mampahery anao Aho, sady mamonjy anao, eny, mitantana anao an-tanan-kavanan'ny fahamarinako Aho, o Jehovah Andriamanitrao. Amen. Dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra, amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.